Niteny avokoa izy rehetra rehetra ireo, hitanareo angamba izany, fa mbola nisy olona anankiray tsy niteny. Ary indrindra indrindra, raha ny tokony ho izy, dia eo moa izany ny filoha, sady filohan'ny andia izy an, andia Tsipelamanga, no filohan'ny sampana Fimpima Frantsa. Tsy eo izy an, dia eo moa ny filoha lefitra izay Atrema efa i Ambohimahavita Ramatoa Rakotoarimanana Lanto an, hanana anjara fitenenana ihany koa izy an, ho antsika rehetra ary indrindra ho an'ireto mpikabary izay efa mpikabary fa tsy ataoko hoe vaovao ireto intsony. Misaotra anao Ramatoa Hajaina. Azafady tompokolahy sy tompokovavy fa hiteny kely indriambava eto eto anatrehanareo ny tenako. Nitsikitsika ny tompon'ny dihy, Vivi ny tompon'ny rano ary ny ray aman-dreny ny tompon'ny teny. Koa manatrika eto ireto ray aman-dreny izay tokony tompon'ny teny. Tazana eto ireto koa ireo loholona sy ireo manam-pahefana izay feno voninahitra. Tazana eto ireo zandry mahaleo mahalasa rehetra, ireo zoky be tohanaina. Hiteny kely ny raim-bavy eto anatrehan'izany aho tompoko satria tazana eto koa ireto andriambavilanitra rehetra izay voateny teo, tsipelamanga izy ireny, ravaky ny vato, sahondra, ravaky ny tanety. Hiteny kely ndriambavy eto anatrehan'izany aho tompoko, koa miala tsiny, miala fondro, miala sarofito. Miala tsiny aho satria inona moa ao? Ombikombiky aho fa tsy mba hena, fakofako fa tsy mba kitay. Sakamalao natao tsindry varotra aho tompoko fa tsy tena azo varotra. Zaza ihany aho re olona ô, angady ny filanjako, sobika ny vimbiko ary irakiraka no anjarako. Tsy sanatria ny vava, tsy mitsangatrambandraisana aho akory, nanora-tena tao ny voatavo, ka hanao hoe lavo ary zareo kalou anakadrano, na feo ary zareo kalou hikabary, fa noho ny teny mena izy ity, ze ka ny masonanga, fa raha tsy nomena kosa dia mahajoro. Manaraka izany, rehefa afaka ny tsiny fanalan'ny vava dia tonga amin'ny hasina sy ny miarahaba isika. Arahaba sarasara tompokolahy, arahaba sarasara tompokovavy, tratrin'izao vaninandro iray toa zato izay namoahana an'ireto mari-pahaizana, ireto fahaizan'ireto olona manan-tsaina Amiko aloha dia olona manan-tsaina izy ireo satria izany mikabary izany ange tsy ho atao amin'ny ololom-poana izany fa olona ao anatin'ny fahendrena, olona reharehan'ny firenena dia tsy iza fa ny firenena Malagasy dia Madagasikara. Koa mitehaka aloha itsika rehetra rehetra tompokolahy sy tompokovavy amin'izany. Manaraka izany dia misaotra ilay Andriamanitra Tsitoha fa raha tsy Izy dia tsy efa izao lanonana lehibe atrehantsika mianakavy izao. Manaraka izany dia tena manolotra fisaorana aminao Ramatoa hajaina. Mamy tokoa ny fary fa misy fikany, mamy ny tantely fa misy faikany, malemy ny akondro fa misy hodiny ary fy ny amalona fa misy dorana. Fa raha izao fanetren-tena nasehonao anay izao, izao fitiavana nasehonao amin'ny fitiavanao ny teny malagasy izao, amin'izao fitiavanao ny firenena malagasy, ny fitiavanao ny vahoaka malagasy, mitondra izany hoe teny malagasy anie ilay olona e, raha tsisy ny teny tsy firenena ny firenena iray. Izay angamba no hafatr'ilay dadabeako izay efa lehibe an'ny, efa nodimandrina izy moa, efa lehibe an'ny fikambanan'ny mpikabary malagasy koa, tao anatin'ny fikambanana izy, dia nanafatra izy hoe izay tia ny tenin-drazany, tia ny tanindrazany anaka, koa aelezo erak'izao tontolo izao fa ny teny malagasy dia teny anisan'ny tsara indrindra ary voninahitra ho antsika malagasy dia manana ny fitenena satria andrianiko ny teniko ary ho feheziko izay ho an'ny firenena rehetra, ny firenena hafa. Sa tsy izany ry izy rehetra? Izany. Koa fisaorana sy fankatelemana Ramatoa Hajaina no atolotray Fipima Frantsa aminao. Izao ataonao izao dia tsy sodin'ny fasana na taolany atsipy na faikany aloha fa vary amin-dronono tondrahan-tantely izao e ka ho valiana Ramatsiaro. Misaotra Ramatoa Hajaina. Misaotra tompokolahy. Mankatelina tompokovavy. Misaotra indrindra tompoko. Dia mankasitraka ny filoha lefitra Ramatoa Rakotoarimanana Lanto tamin'izay. Eo moa ilay hoe fitia mivaly fitia. Misaotra ianao dia mankasitraka. Dia mankatelina antsika rehetra rehetra ihany koa.